Andro, ny eto amintsika kosa tataovan-drahona ka manjombona ny tontolo. Koa aroso ny azafady ho fanilon'ny dia, sorodohan'ny lalakombaka hatsangy. Tsara tsodrano tamin'ireto ray aman-dreny tandrify sy tompon'ny teny, tsara dinika tamin'ireto zokibe toa ray sy ny betsikain'ny zinga tsy aloava-mandeha tsy salovan'ny miteny. Tsara hafatra tamin'ireo mitovy saranga amin'ny tena, tsara resaka tamin'ireo zandry mahaleo mahalasana rehetra. Noho izany rehetra izany tompoko no afahana mijoro etoana mandray ny fitenenana Teny nomena ka mampitraka fa raha tsy natolotra dia mampitanondrika sy mahamenatra ihany. Na izany aza dia miala tsiny satria sarotra ny miteny, vava miteny manana adidy. Tsy misy mahay mamindra tahaky ny akohony fa raha mandisa hafa solafaka ihany. Tsy sahoby no itenenana fa fahoriana, teny tsy misy ifidianana tompoko, volana tsy misy ifantenana, koa miala tsiny indrindra. Manarak'izany Andro vitsivitsy lasa izay, nodimandry Rajaobelina Livaniaina Marianne. Teraka Ramasiarivelo. Ditsoka ny maso nitanondrika ny loha, mafy tokoa ny fisarahana an-tany. Tompokovavy dia olon'ny fihavanana, fiangonana. Fanasoavana ny vahoaka, mpitolona tia tanindrazana. Tampatehi-kitehenana ny fikambanana, nilaozam-panilo ny fiarahamonina ary nangahiahy ny ankohonana ny fianakaviana. Mafy ny fisarahana an-tany. Tonga anefa ianareo, tonga marobe, nitondra ny teny fampiononana, nitondra ny teny fampaherezana. Ary tonga hatrany na dia tany am-bohitra aza izy, mbola tonga niara-nanatanteraka ny fanomezam-boninahitra an'Andriamanitra tao amin'ny tranon'Andriamanitra, ary mbola tonga ihany koa nanatanteraka ny adidy farany teto amin'ity toerana ity. Ny tenin'ny fianakaviana dia ny hoe, Mankasitraka indrindra tompoko fa Hery lehibe ho an'ny fianakaviana ny fahatongavanareo eto ankehitriny. Tsy afaka vahana tahaky ny ketsa na hosoritsoritana tahaky ny volo, fa atao toy ny daholobe indray milaza, na ny avy lavitra, nisy ny avy any ampitan-dranomasina namakivaky habakabaka ny ranomasina, tonga miara-miombona alahelo amin'ny fianakaviana, na ny eto akaiky, nandao ny asa aman-draharaha ny adidy aman'andraikitra hafa, maneho fitiavana, Tsy kely nasesiky ny tahotra na lehibe nasesiky ny henatra fa tonga nasesiky ny fitiavana tonga marobe eto ankehitriny mankasitraka indrindra amin'ny anaran'ny fianakaviana. Tsy adinoina ihany koa ny hasin'ny vohitra sy ny alafaditry ny andriana, iangaviana indrindra ny solontena mba hanatona ety. Eo ny zanak'andriana. Ny zazamarolahy. Taranak'Andriamasinavalona. Andriantompokoindrindra. Andrianamboninolona. Andriandranando. Zanadralambo. Tsy adinoina ihany koa tompoko ny fokontany Ambodifaritra. Ny fokontany Antanambao. Ary misy ihany koa ny solon-tsavony ho anareo izay nikarakara nanadio itony toerana itony, antsoina hoe valala fiandry fasana, misy ny solon-tsavony ho anareo. Eto am-pamaranana tompokolahy sy tompokovavy, manantitra hatrany ny fisaorana antsika rehetra, fisaorana an'Andriamanitra, fisaorana antsika, ny fihavanana sy ny fifankatiavana anie ho toy ny vary eny an-doharano, tanin'ny andro tsy mba malazo, tsofon'ny rivotra tsy mba miraika, Rarafam-panala tsongoly, ary tsy ny fahoriana intsony no fandiavantsika fa ny soa sy ny tsara indray dia ho tody soa any amin'ny toerana rehetra izay niaingàny ny tsirairay araka ny toromarika moa izay efa nataon'ny ray aman-dreny mpitandrina tao am-piangonana ary manarak'izany Raha ny sitraky ny fianakaviana dia handray tanana antsika rehetra ho fankasitrahana antsika. Iaraha-mahita anefa tompoko ny toetr'andro. Koa ho solon'ny fanaterantsika ny fianakaviana any an-tokantrano sy ho fankasitrahany antsika rehetra dia hiaraka hanangana tanana isika. Misaotra indrindra tompoko, mirary soa antsika, tsara ririnina, soa fahavaratra, tomaratra rafararano, mandon-dohataona. Misaotra tompoko lahy, mankasitraka tompoko vavy. Misaotra tompoko.